Tsy maintsy manao fampilazana fanafarana entana ireo mpanafatra entana madinika avy any Azia manomboka amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo. Raha ny navoaka ny ministera ny tetibola tatra tamin'ny tisy fanapaha-kevitra itiara mitakinamorana fepotoana ampiarana amin'ny fipetra vaovao ireo mpandrara. Voafidy ho filohan'ny voamiera miandraikitra ny famoahana ny karatra mahamaty ana ny asa fanaovana zety ny filoataleo jeneraly ny TV Plus Madagasikara etsankilana mitaky ny ampidirana ny filohany. Hompikambana ao anatin'ny voamiera misahana ny fizarana karatra mampanao gazety matianina ilafitry ny mpanao gazety. Miaraba tompo klasy tompoko vavy ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarabantsika rehetra manaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao toy ny mazatra dia ho atolotra anao indray ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Tsy manaiky ny fidiran'ny firenena hafa amin'ny firenena anatiny eto Madagasikara, indrindra ny fifidianana ny firenena iranianina raha nambaran'ny masovony miasa sy monina eto Madagasikara, indrindra ny fitsidihany ny filohan'ny antenimeran-doholona androany tetsy Anosy. Ny sabotsy ho avy izao no aterin'ny ekipan'ny TV Plus eny Ambodratrimo imiora kopikole tahiry mpandresy tamin'ny kopikole fito ambin'ny folo sy roa arivo. Ny TV Plus Madagasikara no hiandraikitra ny fanaterana raha anjaran'ny mpandresy kosa no misahana manontolo ny fikarakarana ny fandraisana toy ireo faritra hafa rehetra ny avian'ny mpandresy amin'ny sokajy hafa. Ny pejan'ny fahasalamana no anomboantsika ny fampalalam-baovao. Isy ny paikady vaovao napetraky ny ministera ny fahasalamana andresena lahatra ny isa-tokantrano anao vaksiny taoriana isavorivory teto amin'ny firenena vokatry ny tsao mahakasika ny vaksinny pesta. Ny akin'ny ministera fa ho sarotra ny fandresena lahatra sy ny fanaovana vaksiny amin'ity andihany manaraka amin'ny SSMEO ity. Ankoatra ny tsy fampian'ny fahafantarana ireo ray aman-dreny mahazava-dehibe ny fanaovam-baksiny, olana ho an'ny fisian'ireo tsao maro izay miteraka ia amin'ireo ray aman-dreny. Amafisy naraka izany ny fitetezana isa tokantrano mandritra ny hetsika fanaovam-baksiny amin'ny ady amin'ny lefakozatra ho tanterahana ny enina ny fito ary ny valo desambra ho avy izao araka nytatitra ministera ny fahasalamana. Mampitiana Andremilolona sy Omigarany Avjaona. Hiditra amin'ny andiany faraika ambin'ny folo ny enina hatramin'ny valo desambra ho avy izao ny hetsika vaksiny faobe amin'ny ady amin'ny lefakozatra. Tsy nitsahany ena nefa ny tany fanaovam-baksiny teo anelanelany taona efatra ambin'ny folo amby roa arivo hatramin'ny hetsika farany tamin'n'ity taona ity araka nitatitry ny ministera ny fahasalamana. Raha toka nandidina ny folo isanjato io tsy fanaovam-baksiny io ny taona efatra ambin'ny folo amby roa arivo efa natratra hatrany amin'ny sivy amin'ny telopolo isanjato izany tamin'ny andiany fahafolo ny hetsika vaksiny faobe amin'ny ady amin'ny levakozatra. Anisan'ny antony mahatonga io fiainanany tany fanaovam-baksiny io ny fisian'ny tsao maro izay miteraka iahy amin'n'ireo ray aman-dreny. Mitovy isan'ny olona tsy manaiky hanaova zanany a zany vaksiny polio izany. Tsy ampy ny fahalalan'ny ray aman-dreny a mahazava-dehibe ny fanaovana vaksiny. Eto koa zany a dia hita fa mbola tsy ampy ny fanentana. Nametraka paikady vavoaraka izany ny ministera ampirisiana ny fanaovam-baksiny indrindra taorian'ireo tsao isan-karazany makasika ny vaksiny teto amin'ny firenena. Koa ny paikady hafa dia ilay fanatonana ny vahoaka sy stratégie fixarery any fao ny stratégie avancé anatona ny vahoaka zany ny fiarahana miasa amin'ny ireo mpanentana ara-pahasalamana. Ny enina, fito ary valo desambra ho avy izao no anatanterana ny hetsika vaksiny faobe amin'ny ady amin'ny lefakozatra raha toka ny iraika ambin'ny folo hatramin'ny dimy ambin'ny folo desambra ho avy izao ny herinandro ny fahasalamany ny reny sy ny zaza. Tsy maintsy manao fampilazana fanafarana entana avokoa ireo mpandrara madinika rehetra mpanafatra entana any Azia amin'ny alalan'ny fanafarana entana iombonana na groupage manomboka ny janoary sy valo ambin'ny folo sy roa arivo izao raha ny naoty navoaka ny ministera ny tetibola. Hiteraka fatiantoka ho an'ireo mpandrara madinika sy ampitombo ny vola tsy maintsy ampiasaina io fepetra vaovao io araka ny fitaraina n'ireo mpandrara madinika. Ny tsy fahafahana mandony hetra amin'ny fanjakana amin'ny fikirakirana ireo antotantaratasy rehetra sy ny fandoavaketra amin'ny famoahana ireo entana no antony sy ny farafarana entana iombonana raha nambaran'ireo mpandrara madinika hatrany. Mangataka ny anemorana ny fepotoana ampiarany io fepetra vaovao io
ireo mpandrara ary mitaky fionana amin'ireo tompona andraiky mpanjakana isa tokajany ifampiresahana mikasika izany. Amintsika Andriambilolona Omega Ranefson. Ny 57 isanjato ireo entana amidy eto amin'ny tsena anatiny eto Madagasikara dia avy any Azia avokoa. Ireo mpandrara madinika amin'ny alalan'ny fanafarana entany ombonana no tena mamatsy ny tsenan'izao fotoana izao raha nambaran'izy ireo. Hiteraka olana sy fatiantoka ho azy ireo anefa ny fametrahana fepetra vaovao manomboka amin'ny volana janoary 2018 io araka ny fitarainan'ireo mpandrara madinika ireo. Mety hitarika hatrany amin'ny fanakatonana tsena maromaro izany noho ny fahasairanana ateraky ny fepetra vaovao. Raha ohatra zany hoe nareo fa ao anatin'le fifipamanisy teo misolotena anareo anatiny eo izay reto zany zao ao anatin'le hoe mandrara madinika tsy misy hoe association ny tambaranay na ina fa eto zany fa samy anana dreo fotsiny hoe ahoana ny anaovana ahoana ny anaovana an'le demarsa toanera manomboka amin'ny ato koa raha ohatra tena anaty anay nareo groupeur tokony manangana association ho an'reto mpandrara reto zany mihinao fa contact anay retrarehetra fa anatinareo dia tokony hoe manao association rehefa ataonareo suspensif ihany le régime de douane miresaka mise en dépôt maninona io raha ataonareo nivoanay ohatra ny concessionnaire en fonction amin'ny achat mise à la consommation ataon'ny client no pena ny opérateur ny vola au niveau anareo satria vo contrôle ihany zany le izy hatrany amin'ny transaction bancaire ahoana ny fahafahana manatanteraka an'izay tsy manana banque de liaison directe ny sinoa par rapport antsika eto Madagasikara ny sinoa tsy anaky anaovana paiement raha diféré fa tsy maintsy espèce ny mandehana. Nanatanteraka fivoriany ombonana androany sy nivondry n'ireo orinasa mpanafatra entany ombonana sy ny mpandrara madinika amin'ny resahana mahakasika ity fepetra ity. Anisany no hamafisina nandritra ny fionana ny mikasika ny antony fanapaha-kevitra io izay miompana amin'ny fampanaran-dalàna ny fanafaranentana eto Madagasikara. Mijanona orinasa mpitatitra entana sisa ny anjara asan'ireo orinasa mpanafatra entana na ny groupement aoria ny fampiarana ny fepetra vaovao ity. Mangataka fifampiresahana amin'ireo mpandrara mialohan'ny fampiarana ny fepetra kosa amin'ireo tompona andraikitra isanjokajiny ireto mpandrara madinika ireo. Sakana ao anatin'izy ity kosa aloha zany a dia isy fitombony ny charge zany satria arak'izay hoe formalisation zay a dia misy procédure hitombo ao anatiny a dia tsy maintsy charge hitombo koa zany ao anatin'le izy. Angambany a zay koa anisan'le fionana androany moa zany hoe le fangatahana satria moa zay zany miara-miasa amin'ireto olona rehetra amin'ny manafatra entana avy any Azia ireto fangatahan'zareo zany dia hoe tampoka be amin'zareo le izy dia ny fangatahan'zareo hoe mbola mety afaka ahemotra kely ve zay ny fangatahan'zareo ampitaiko moa zany le fangatahan'zareo zay ny anankiray. Dia ny faharoa zany a hoe manontanyzareo hoe ahoana zany ny kahan'zareo par rapport amin'ny importateur hafa satria amin'ny magroupeur anazy zay a dia olona tsy afaka manao conteneur zany dikan'izay. Mahatratratra ny amin'ny 2000 amin'izao fotoana izao ireo mpandrara misehatra amin'ny fanafarana entany ombonana na ny groupage. Misafidy kosa ireo orinasa mpikambana ao anatin'ny vondrin'ny orinasa mpanafatra entany ombonana amin'izao fotoana izao raha eto Madagasikara. Ho antsika eto communa nosy ala Ambohidratrimo, Alakamisy, Talatamaty sy ny manodidina ary isika rehetra eto Antananarivo andao hiaraka hitsena ny fandresin'ny kopi kole 7 dia imiora kopi kole tahiry. Famome fotoantsika ny sabotsy ny desambra ho avy izao amin'ny sivora maray. Isy fiara-mitanjozotra manomboka ao Talatamaty hatreo amin'ny kianjan'ny Barcelona ny commune nosialy izay hanatontosana ny lanonana fanaterana amin'ny fomba ofisialy ny mpandresin'ny lalao kopi kole 5e édition. Ny sabotsy izao araka izany sy ny fotoana naterana ny mpandresy ny kopi kole sy tamin'ity andihany sy fahadimy sy tamin'ity taona 70 sy 2000 ity hinontsika fa tsy ho latsa-danja amin'ny fanaterana an'ireo mpandresy tany amin'ny faritra ny fanaterana ny eto Antananarivo renivohitra izay nimbata ny amboara tamin'ity andihany ity. Valan'ny ofilohan'ny komisiona miandraikitra ny famoahana ny karatra mahamatsianina amin'ny asa fanaovan-gazety ny filohan'ny jeneralin'ny TV Plus Madagasikara Nicolas Rabemananjara androany. Lan'ireo mpikambana ho mpitondra teny kosa ny talen jeneraly ny ministeran'ny serasera Maravolamiranty Donat efa mametraka ny tetiandro
afahana manatanteraka ny famoanan'ny karatra amin'izao fotoana izao ny vomera hoy ny mpitondra teny hisararoa ny fanomezana ny karatra dia ny fanaovana ny karatra sy ny fanomezana vaovao ho an'ireo mbola tsy manana izany izay miantso ny tompona anao manjery iara isalahy amin'ny vomera ny mpikambana iadiana amin'ny mpanao osoka sy ireo mpisandoka ho mpanao gazety fitiavana donisy ivra sata Nanatanteraka fivoriana fandroana tety amin'ny Green Club Resort vontovorona ny mpikambana mpizarany karatra mamatianina eo amin'ny asa fanaovan-gazety izay tana mpikambana fito misa efatra ny solotena ny mpanao gazety ary misa telo kosa ny avy anivon'ny tompona anao manjery sy ny gazety an-tsoratra fivoriana nentina ny fidianana ny filoha sy ny mpitondra teny komisiona ka nalany ny solotena ny tsy miankina sy ny miankina amin'ny fanjakana lany filoha tamin'izany moa andriamatoa Nicolas Rabe Mananjara ary ny mpitondra teny dia ny tenako Mara Volamiranto Dona izay izany no birao mandrafitra nyity komisiona ity ankoatran'izay dia nisy ny rindra anatiny fandaminana amin'ny hoe fanatanterahana ny asan'ny komisiona dia tao anatin'izay no nanomezana ny andraikitry ny tsirairay nisy tamin'izany moa hoe misy ny chef de file ho an'ny presse écrite misy ny chef de file ho an'ny média public misy ny chef de file ho an'ny presse radio dia misy ihany koa ny chef de file ho an'ny télé na rafitra arak'izay izany dia ny samynaka ny andraikiny izany ny tsirairay ao anatin'ny komisiona tsara mariana fa tao anatin'izay fifidianana izay dia voaja ny fepetra satria tratra ny quorum 6 sur 7 izany no nanao an'izay fifidianana izay raha anaky fito izany ny membre ao anatin'ilay komisiona dia ny anaky enina no tonga nanatrika an'izay fivoriana androany izay ary ny anankiray moa dia efa nametraka ny fialatsiny Ankoatra ny famaritana ny asa ny tsirairay sy ny fampatsiahivana ny lalàna feny fizarana ny karatra efa miroso amin'ndinga ny fanatanterana ny asako ny komisiona androany manaraka izay ny mahakasika ny asan'ny komisiona dia ankoatra an'izay fametrahana ny andraikitry ny tsirairay izay dia androany koa izany no anapahana sy ametrahana an'ireo calendrier sy ny prévisionnel izany hoe maro ny fotoana rehetra izany hatao handaminana sy handrindrana nyity asa ity teo ihany koa moa izany nijerena ireo lalàna rehetra mifandraika amin'ity andraikitry ny asan'ny komisiona ity ireo andinin-dalàna rehetra mifandraika amin'ny asa dia efa nijerena ihany koa izay ho fantatrintsika mian-dalana ny ireo fepetra azahonan'ireo karatra inona moa izany ny andraikitry ny komisiona ao anatin'izay fanomezana an'ireo karatra ho an'izay efa nanana an'izay karatra izay teo aloha ka mila avaozina dia eo ihany koa ireo vaovao izany izay anao karatra vaovao izay anao fangatahana vaovao amin'izay karatra izay dia nojerena androany daholo izany ny andrindrana an'izay asa rehetra izay mahatratratra ny amin'ny arivo mahery ireo mpanao gazety eto madagasikara raha ny fanisana farany ny taona efatra ambin'ny folo amby roa arivo anjaran'ny komisiona arak'izany no ametraka ny fepetra ho an'ireo mahazo ny karatra vaovao sy afaka mamerina manao fangatana izany isany koa ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety tsy ho ela anomezana antsipirihany momba ny fanomezana ny karatra mamatianina amin'ny asa fanaovan-gazety fa afaka mahazo ny karatra mahamatianina avokoa ireo mpanao gazety rehetra na feno ny fepetra takiana amin'izany na inona toeram-piasany na mpanohatra na mpomba ny fitondrana izy hoy ny filohan'ny komisiona mizara ny karatra mahamatianina amin'ny asa fanaovan-gazety androany mangarahara ny komisiona amin'ny fanomezana ny karatra ary mifandanja ny mpikambana satria sady ahitana ny tsy miankina no misy ny solotena ny fanjakana hoy Nicolas Rabe Mananjara nampitandrina ireo misoloky manimba ny asa fanaovan-gazety ity filoha vaovao ity fitiavana doni ivra sata privé no ao anatiny ity komisiona ity dia izay dia midika sady fa tsy misy hoe tsy hahazo ny karatra mampanao gazety zany na avy amin'ny fanjakana na avy amin'ny privé ametraka tsara ny lalàna mifehan'ilay fahazahoana karatra mampanao gazety na ianareo ao amin'ny TV plus ary rehefa tsy nafeny fepetra dia tsy ahazo an'izany ary izay ihany koa no mitanjona hoe ampafantatra andreo patron de presse
indrindra ny any amin'ny faritra any ambanivohitra rehetra any mba tsy hamita teny fa rehefa manana ny fepetra feno na vita ny telo taona amin'ny asa fanaovana gazety na navita sekoly ma manana ny diplôma mivoaka amin'izany dia ahazo avokoa ny karatra mampanao gazety. Hoe tsy fizarana karatra fotsiny mamaiky fa eo koa ny fanadiovana nyity asantsika ity hoe ary zay ny anisany nanekeko ny nanende nanao na tonga ho filohany ny commission mba hiara isalahy indrindra indrindra amin'ny fanjakana satria ny ministra dia ny mametraka mihitsy hoe andao hiaraka anadio ny asa fanaova gazetytsika ho an'ireo zay mbola mieritreritra ny anao asa tsy de ara-dalàna ao amin'ny asa fanaova gazety. Miezaka zany tsika na ny patron na itsika mpanao gazety ary dia andeha anadio an'izay ny asantsika zay ka zay tsy izy tsy mendrika na tsy mpanao gazety mihitsy zany de tokony tsy hitonona ny anarana mampanao gazety. Fa nanatanteraka fivoriana ny resahana ny voamera misahana ny fizarana karatra mampanao gazety matihanina androany ny olafitry ny mpanao gazety. Mitakinisiny ny solotena ny olafitry ny mpanao gazety ao anatiny voamiera misahana ny fizarana ny karatra mampanao gazety ny OGM. Tsy mametraka olana izy ireo na dia ho mpikambana mpanaramaso fotsiny aza ny filohan'ny olafitra. Ireo mpikambana ao anatin'ny OGM no mahafehy sy mahafantatra kokoa ny mpanao gazety tena izy indrindrany amin'ny faritany sy raha ny fanazavany ny OGM. Ianatra raha lalarosoa sy omekarana efitsona. Noresahana taloha ny nandrafetana ny mpikambana ao anatiny vao miera misahana ny fanomezana karatra mampanao gazety matianina fa ho voasolo tena ao ny olafitry ny mpanao gazety raha nitatitra ity farany. Tsy izany anefa no misy raha ny firafitry ny vao miera mijoro ankehitriny. Tsy ahitana mpikambana avao anatin'ny OGM mihitsy ao anatiny vao miera natsanga ministeran'ny serasera raha nitatitry ny mpikambana ao anatiny olafitry ny mpanao gazety hatrany. Nanatanteraka fivoriana mikasika ny fandrafetany vao miery io araka izany ny OGM androany. Tonga eto Antananarivo ireo filoha lefitra avy any amin'ny faritany. Taorian'ny fionana androany teny Ankatso nambarany olafitry ny mpanao gazety fa tsy mandaha ireo mpikambana ao anatin'ny vao miera misahana ny fizarana karatra mampanao gazety matihanina izy ireo saingy kosa mitaky ny ampidirana ny filohan'ny OGM ho ao anatin'ny vao miera. Tsy mametraka olana izy ireo na dia ho mpikambana mpanaramaso fotsiny aza ny filohan'ny OGM raha nitatitry ny olafitra hatrany. Nanamafy ity farany fanahy mpikambana ao anatin'ny OGM indrindra ireo filoha lefitra any amin'ny faritany no tena mahafehy sy mahalala ny tena mpanao gazety marina any amin'ny toerana misy azy ireo. Antony tokony ampidirana ny mpikambana ao anatin'ny olafitra ho ao anatin'ny vao miera misahana ny fizarana karatra mampanao gazety matihanina. Takian'ny OGM ihany koa ny fanomezana karatra mampanao gazety matihanina ho any amin'ny faritany miainga amin'ny fanisana efa nitanterahan'izy ireo. Araka ny lalàna no nanatanterahana ny fanisana mpanao gazety tany amin'ny faritany ka mitaky fanazavana ho ao amin'ny olafitra raha toa ka misy voahelika ireo anaty lisitra. Ny teto Antananarivo sisa no tsy nahavita ny fanisana araka nitatitry ny olafitra hatrany. Ho ampahafantarina amin'ny ministeran'ny serasera ny fanapaha-kevitry ny OGM androany. Eo amin'ny pejy politika tsy manaiky ny idirany firenena hafa amin'ny raharaham-pifidianana eto Madagasikara ny iranianina raha ny nambarany masovony sy miasa simoana eto Madagasikara nanitra ny fitsidihany ny filohan'ny anteny mirandolona tetsy anosy androany. Efa vona ihany koa i Madagasikara amin'ny fifidianana ao anatin'ny filaminana hoy ny masovoan'ny Iran eto Madagasikara. Manantena fandraisana anjara mavitriky ny mpifidy ihany koa ny firenena iranianina raha ny nambarany. Etsy ankilany dia nanambarany filohan'ny anteny mirandoholona fa hanampy ny Madagasikara Iran amin'ny fandraisen-dahatra ny fianakaviam-be iraisam-pirenena amin'ny fanampiana ny Madagasikara Iran. Fanazavana. Misy foana ny fividianana any amin'ny firenena iranianina isan-taona. Tamin'ny 5 Mei 1948 teo ny fividianana farany izay nahalany ny filoham-pirenena amin'izao Hassan Rouhani tamin'ny fividianana voalohany 750. Natratra 37 isan-jato ny tany ifandraisana anjara.
Anampy an'i Madagasikara amin'ny traikefa andinin'ny firenena iranianina raha nambarany masovony androany. Efa hita ho izy ny finiavan'ny mpitondra ikarakara fifidianana malalaka sy ao anatin'ny filaminana. Tsy manaiky ny fidiran'ny firenena hafa amin'ny raharaha anatiny eto Madagasikara ihany koa ny firenena iranianina. Nous espérons que dans la prochaine élection présidentielle 2018 à Madagascar, on va constater une grande contribution avec une majorité de la population, et nous sommes à la disposition de Madagascar pour bien organiser des élections présidentielles. Nous sommes contre l'ingérence des autres pays dans les élections de Madagascar, ainsi qu'on voit que la volonté des autorités malgaches qui sont contre l'ingérence des autres pays dans les élections malgaches. Je vois que tout est prêt pour une élection paisible et dans la sécurité, avec ce que j'ai constaté. Et c'est qui l'anti? Dans la mafie flouani anten miradoula, pour te rendre notre ni fait ton nouveau fortune la lan, ni fait ton flou pirenéen. Un an pire ni fait un kiff chayan kyu, ni fait un iranien na ouizi. Fitondram-panjakana dia efa milaza ary manamafy fa hisy ny fifidianana ary anatin'ny fotoana izay efa anatin'ny daty izay efa miferany ny constitution antsika. Ka lazaina amin'izany satria anisan'ny firenena hiezaka anampy antsika izy amin'ny famoana izany hevitra izany farafaratsiny a, satria indraindray tokoa dia manahirana fa mitady ny hevitry ny any ivelany tsika ampandresy lahatra antsika, fa rehefa ny eto anatiny no miteny ohatrany hoe miahiahy ihany izahay, tsy hoe izy miteny akory fa fiarahana miaraka amin'izany no zavatra lehibe indrindra, satria fantatra fa ny fikorotanana eo amin'ny lafin'ny fifidianana dia mampahory ny firenena. Fantatra zareo zany ary ny tombontsoa, izay ny amaranako azy, ny tombontsoa ny resahana dia hoe rehefa milaminareo ara-politika moramora amin'ny firenena hafa miara-miasa aminareo. Noraisin'ny filohan'ny antenimiran'olona androany ny masovo iranianina miasa simonina eto Madagasikara. Fa tokony ho voaloha hatramin'ny fiafarany ity taona 17 ity, nitrosan'ny kampania mpitaterana Air Madagasikara manontolo ho ny tale jeneralin'ny tahirim-bolam-panjakana. Sy tafiditra ao anatin'ny fandaniana ny tetibolam-panjakana intsony sy ny tetibolan'ny kampania Air Madagasikara mitetina 300 miliara ariary ny volana tokana andoavana ny atrosan'ny kompania Air Madagasikara tafiditra ao anatin'ny tetibolam-panjakana 18/2 ary voaloha hatramin'ny farany ity taona ity sy natao androany nisoan'ny fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny Air Madagasikara sy Air Australe ary ny ministeran'ny vola sy ny tetibola miaraka amin'ny ministeran'ny fitaterana. Zoraparjaona sy Rivo Randrianarijaona. Entina anarenana ny kompania mpitaterana Air Madagasikara ny fiaramiasa amin'ny kompania Air Australe. Tsy niditra tamin'ny fiaramiasa nefa ny Air Australe mpiaramiasa strategika raha tsy foana tanteraka ny trosan'ny Air Madagasikara. Efa amin'ny kitapom-bolam-panjakana avokoa ny vola andoavana ny trosa rehetra hoy ny talen jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana. Nandritra ity taona ity no nandoavana ny trosa ary tokony farany ny 13 desambra izao ny farafandoavana ny trosan'ny kompania Air Madagasikara araka ny fanazavan'ny tale jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana. Tokony efa aleo tena manomboka amin'ny janoary 18/2 ity kompania ity no ny fiaramiasa iarahana amin'ny kompania Air Australe hoy ny minitra ny vola sy ny tetibola. Io dia omena ny Air Madi a entiny andoavana andreo trosany amin'izay manana trosa aminy, dia anjaran'ny Air Madi no mifanaraka amin'ireo manana ny trosany a amin'io vola izay natokana amin'ny fanjakana aminazy io, ary io tsy tonga dia hoe andeha mandeha hoe tonga dia mandeha ny 303 dia voaka araka lazay madamy ministra teo ivoaka reo, fa misy fandaminana io ary misy programmation ary fandaminana tsy maintsy atao miaraka amin'ny Air Madi a mba ahafahana mandohan'ireo trosany a arak'izay azo atao aingana sy fanaraka amin'ny procédure zay ametrahana azy. Ny vola dia napetraka fotsiny a, mipetraka aty amin'ny trésor ilay izy a, dia miandry ny Air Madi izahay maneho miprésente andreo le date hoe reto ny trosa zay ho alohany a ka mifanitsy am'le
vola tetibola napetraka amin'izay ilay 303 miliara. Ao anatin'ny telo taona no anarena ny kompany Air Madagascar hoy ny filohan'ny general ny kompany Air Austral. Fifanarana ara-barotra mitovy tombontsoa ho an'ny kompany roa tonta no atao, na izany anefa tsy ho mora ny fanarenana ny kompany. Enfin, au capital d'Air Madagascar, et contribue ainsi en tant que partenaire stratégique à bâtir avec elle, en coopération, bien évidemment, un nouvel avenir pour le désenclavement et le développement de nos deux pays. Un plan de transformation a été développé. Le plan de transformation d'Air Madagascar est donc aujourd'hui officiellement lancé, conformément au business plan présenté. Beaucoup de travail nous attend, beaucoup de travail, évidemment, de sueur, d'importants efforts, et particulièrement pour les trois années à venir. Mais les perspectives sont immenses, elles sont surtout très belles. Ensemble, nous avons déjà aujourd'hui réuni les ingrédients de la réussite. Un business plan solide, une organisation pensée pour soutenir avec le personnel efficacement la transformation de la compagnie, mais aussi une gouvernance forte, transversale à l'image d'un partenariat gagnant-gagnant. Matoky ny mpiara-miasa ara-stratégique fa ho vitatra amin'ny faran'ny volana desambra ny trosan'ny kompany Air Madagascar. Antony nanaovana ny sonia fifanaram-piara-miasa teo amin'ny kompany roa tonta ny ministeran'ny vola sy ny tetibola ary ny ministeran'ny fitaterana. Eric Onerakus no lany filoha ny filankevy fitantanan'ny Air Madagascar ary Marie-Joseph Malé no filoha lefitra. Vahin'ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagascar ny zoma voalohan'ny volana desambra ho avy izao aorian'ny fandarana miobi. Andriamatoa Imbe Serge Jovial izay mpahitokarena. Io vinam-piarahamonina io tsy resaka stratégie politika fotsiny hoe atranao-trano na ohatra zao. Fa io resaka toekarena moa resantsika de hoe le vision le stratégie économique zay fandazaiko to alohany anao tonga eo de efa miomana alohany anao tonga eo hoe inona moa ny politika ekonomika ampiara eo amin'ity firenena ity afaka dimy taona aza dino eto amin'ny TV Plus Madagascar aorian'ny fandarana mio. Arak'izany dia ho arahantsika rahampitso aoriany fandaharana miobi rahampitso alina eto amin'ny TV Plus Madagascar ny fandaharana manokana iarahana amin'ny Imbe Serge izay mpahitoekarena. Ahitana trangana fanafihan-dahalo sy alatr'omby isan'alina ao amin'ny kommuna Ankalamavondra nambarany ben'ny tanàna ny an-toerana. Omby 15700 no efa nalain'ny dahalo tao anatin'ny herinandro. Tafaverina amin'ny tompony avokoa anefa ny omby noho ny fanarahan-dia ataon'ny tafika ao amin'ny vondron-tafika iraisam-piadiana any amin'ny faritra iny. Misy mihitsy ny fifandomana eo amin'ny dahalo sy ireo dahalo mandritra ny fanarahan-dia hoy ny ben'ny tanàna. Zora Barjona, Rivo Randrianarantsoa. Tao amin'ny kommuna iray ao amin'ny kommuna Ankalamavondra no nahitana trangana alatr'omby farany. Omby hatrany amin'ny 15700 no lasany dahalo ary notafian'izy ireo ny tokantrano 20 tao an-tokantrano hoy ny ben'ny tanàna. Hoe le soko moa zany a tsy manafika izy satria nisy opération moa tatsoatsy zany a dia efa tsy sahy nanafika io fa manao sokosoko dia ohatran'ny halina zao a tota'le olona zany a ny omby fa tato anatin'nisy opération zany a dia hita zany fa ny fiaigna zany ny asan-dahalo zany zao ao Ankalamavondra. Vao misy anefa nitrangana alatr'omby sy ny asan-dahalo miditra avy hatrany ireo miaramila ao amin'ny vondron-tafika iraisam-piadiana manao fanarahan-dia tafaverina amin'ny tompony noho izany ny omby nalain'ny dahalo. Dia rehefa nahatratra omby zany zareo a mazava fa omby mampiahiahy satria mandositra le olo vondrona omby zany io fa tsy omby miparitaka tsony fa rehefa azo miaramila zany dia nandositra le olona ary mbola nanaraka ny miaramila zarahany basy le miaramila rehefa nangorona omby le BIA dia noentina navory tao anjomany tsara ny omby dia niantso ny olona very omby satria anatiny mbola nanara-dia omby zany Ankalamavondra dia niantso ny olona tamin'ny tanàna zay very omby dia nanaprofo an'le omby noentin'le BIA zany vahoaka maro nivory tao nanomboka ny azomany sabotsy lahady ka voaprofo zany atreto fa de omby vory miaramila nahitana omby halatra
zany hoe le olona nakanazy zany le tanàna nakanazy misy sahiny sefo de natao ny contrôle de misy apahany an'le olona misy apahany an'le omby halatra Taky ny mponina amin'ny komina Ikala Mavondry ny anoizana ny asan'ny vondro tafika iraisam-piadiana na ny BIA any amin'ny faritra iny anafoanana ny alatr'omby. Olona eo anivon'ny fokontany ao Anosibesiny manodidina ihany dia notomponantoka amin'ny sito mahery manodidina ny tsena hoy ireo tompony andraikitry ny fitandroana fahalemana ny tsena ao an-toerana. Ho mafisina ny fitandroana ny filaminana dia ho samborina avy hatrany ireo olona efa tsikaritra fampanendaka sy mpangaro-po sy ari-pandroba eny amin'ny tsena ny Anosibe sy Alaina Sary sy Raketana Tsoratra avokoa ireo olona ireo mba hampitandremana azy raha toa ka mbola tratra manao ny asa ratsiny ampiambina maherin'ny zato manomboka izao no hiara-iasa hitandro ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana manerana ny faritra Anosibe manontolo fandresena aina makasina sy fetra andriamananjara. Ny rongatra be tao ao nisy fandriam-pahalemana tao amin'ny tsena Anosibe lasibatry ny fandrombana sy ny sito mahery avokoa ireo izay tratra hariva na ireo izay miantsena maraina ao Anosibe tsy iza nefa no manao io asa ratsy io ho ny lehiben'ny tsena fa olona eo anivo ny fokontany ao an-toerana sy ny manodidina ihany namolavola paikady vaovao entina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana noho izany ny tompona andraikitra eo anivon'ny tsena tandro filaminana sivily maherin'ny zato no ampiasaina anaramaso ny tsena manomboka izao ho samborina avy hatrany kosa ireo olona fantapantatra manao asaratsena an-toerana anaovana fampitandremana somary nandrongatra be tao ao ny tsy fandriam-pahalemana indrindra moa hoan'ny mpivarotra sy ny mpitsena vao maraina dia ohatr'izay koa ny amin'ny vodindrareo amin'ny ariva rehefa natao ny fivorinana dia natsangana tamin'izany ny antsoina hoe sécurité mixte zany hoe sécurité iraisan'ireo rehetraireo a mba hiasa eto anivon'ny tsena sy manodidina ahafahana ny fia amin'ny fandriam-pahalemana dia zahay efa mahafatapatatra zany amin'ny alalan'ireo le mambra ao anatin'ny sécurité mixte reo irakoto irabia manao an'io asa ratsy io izy ka raha vao miodiody ety anivon'ny tsena sy manodidina ny tsena ireo olonaireo a hoentinay mankaty amin'ny borao izy alainy sary dia fisenay zany hoe ataonay anaty atotanisany zareo dia ampahafantarina azy fa misy an'izao atao Anosibe ka raha tratra manao an'ny asa ratsiny izy a tsy mijery fiarahamonina ntsony izahay fa tonga dia alefanay any amin'ny tompona andraikitra tandrifan'izay izy dia zahay eto amin'ny fiadidiana ny tsena no mitory mivantana le olona rehefa tsy hitory le olonatra miaram-bona zany miara-miasa amin'ny mpitandro ny filaminana ao amin'ny boriboritany fahadimy ny tompona andraikitry ny tsena amin'ny paikady vaovao io anome fampitaovana ireo mpitandro ny filaminana sivily ireo kosa ny komina ny Antananarivo renivohitra anatitra ny miora kopi kole tahiry sy ny Ambohidratrimo ny ekipany TV Plus Madagasikara ny sabotsy ho avy izao taorian'i Jacky Randry coup de cœur découverte Madagascar atao Antsirabe hitsilirany batany amboarany découverte Madagascar sy Fredo Eli Kopikole Elidio coup de cœur Kopikole tao Toliage dia hiazo any Ambohidratrimo ny ekipany Kopikole anatitra ny miora hisiatrany ny fandraisana makotrokotroka ireo mpandresy ireo toy ny toerana rehetra nanateran'ireo mpandresy dia ny toerana ny avian'ireo kandida atrany no mandray antanana manontolo ny fikarakarana ny Prod Plus. Efa narahantsika teto amin'ny TV Plus Madagasikara ny akon'ny fanateran'ireo mpandresy sasany tamin'ny Kopikole sy Découverte isan'izany teto Antsirabe izay nanaterana ny Jacky Randry izay coup de cœur Découverte Madagascar nafana ny fandraisan'ny mponina any Antsirabe any Jacky Randry. Nafana ihany koa ny fandraisan'ireo olomboafidy sy solotena mpanjakana tao an-toerana izay niara-ny faly sy niara-ny entana tamin'ny mponina ny Antsirabe tamin'ny batany ny zanaky ny faritra ny coup de cœur tamin'ny sokajy Découverte ireo olomboafidy sy ny olompanjakana tao an-toerana izay niara-ny entana nandray an-tanana ny fikarakarana rehetra ny lanonana tao anatin'ny fotoana fohy ary nafahana izy ireo naneho ny firaisan-kina ny faritra manontolo niaraba manokana anao a tonga amin'izay dinga moa ny asatra be da be ny vita fa indrindra ny miandry anao arinina ny izay nampisongadinana anao tao anatin'ny Découverte 2017 izay toy izany ihany koa ny fanaterana ny tsilirany batany amboarany Découverte Madagascar sy Fredo Kopikole Elidio tao Toliara nafana ihany koa ny fandraisan'ny mponin'ny Toliara azy ireo nanomboka taty an-databo
dimy ambin'ny folo kilometatra miala ny tanàna Antoly Ary. Olona maro, fiarakodia ary moto sy bisikileta maro no efa niandry azy teto. Tao anatin'ny roa ora no namitany nipona tao Antoly Ary sy ireo mpandresy zanaky ny faritra ny lalana dimy ambin'ny folo kilometatra. Efa vahoaka maro tsy hita isa ihany koa no niandra ny Tsilira sy Fredo teto amin'ny kianja ny Felicien Rakotomalala faly nimpona tamin'ny vokatry ny lalao ary tsy nitsalasala naneho izany hafanampona izany. Toa ny tao Antsirabe dia ny olom-bofi Antoly Ary no nandray an-tanana manontolo ihany koa ny hetsika fandraisana fa ny TV Plus Madagasikara dia nisana fotsiny ny fanateran'ireo mpandresy tany amin'ny toerana ny aviany. Rehefa vita ny fanaterana TV Plus ireo mpandresy tamin'ny lalao kopi kole avy any amin'ny faritra dia ny sabotsy izao kosa no anaterana ny miora kopi kole tahiry etsy Ambohidratrimo izay toerana ny aveny ny TV Plus Madagasikara no iandraikitra ny fananterana raha anjara ny mpandresy kosa no misana manontolo ny fikarakarana ny fandraisana toy ny fikarakarana rehetra tany amin'ny faritra nisy ireo mpandresy sasany. Taorian'ny fanaterana ny coup de cœur Découverte Madagascar, Shakir Anjito Tsirabe ainsi ni fanaterana ni Grand Canyon, Découverte Madagascar, Tsilira ainsi Kopi Kole, coup de cœur Kopi Kole l'idiot tany Antoly Ary de tonga andray zanzony anjara fanaterana ni Grand Canyon nany mpandresan'ny Kopi Kole fito ambin'ny folo sy roa arivo izay avy eto Antananarivo. Fantatsika tao anatin'izay taona ny fanesy izay izay nisian'ny Kopi Kole fa ny TV Plus Madagasikara dia manatitra no anjarany manatitra an'ilay mpandresy ao amin'izay tanàna na kommuna na faritany misy azy fa ilay toerana mihitsy izany no manao mampiseho zany hoe toy izao ny fandraisanay an'le mpandresy avy aty aminay izy dia tena mampiseho mihitsy ny manentana vorolanina ny mponina manaingo ny manodidina hoe ato no akana anazy dia aingony io ny rehetrarehetra mihitsy zany anjaran'ny fianakaviana ohatra fotsiny tamin'ny heritaona hitantsika tao Moramanga ireny hoe anjaran'ny fianakaviana sy ilay tanàna no ny karakara ny fikarakarana zany dia avany any amin'ny kommuna anosy ala any no aterina ny Kopi Kole Tahiry na i Miora izay mpandresin'ny Kopi Kole andian'ny fahadimy amin'ny sabotsy avy izao no anatanterahantsika an'izay fanateran'izay ka dia hiainga eto amin'ny Ivanja eto Ambohitsoa amin'ny fito maraina no hiainga dia any Talata Matsika no hanomboka hitanjotra ny fiara na karazana karnavala ireny zany no atao miainga eo Talata tonga any Talata Maty mandrapahatonga any amin'ny Alakamisy ao amin'ny kommuna Nosy Ala Ambohidratrimo Alakamisy. Ampitombony vokabary eo amin'ny distrikan'ny Arivony Mamy ny fanadiovana ny lakandrano manondraka tanimbary sy mirefy folo sy fitonjato hektara any an-toerana amin'ny alalan'ny asa avotra mirindra tsy ho Arivony Mamy ihany efa azo tombo amin'izany. Fatsaran'ny vokabary izany ihany koa ny mponina andrenivohitra misa telo amin'ny distrikan'ny Atsimondrano ny olona nahazo ny tombontsoa amin'ny fanatanterahana ny asa tanana maro haritra telo andro any an-toerana telo arivo azafady rahantsika ny fanazavana. Lakandrano mirefy hatramin'ny 2 kilometatra ao anatin'ny fokontany Morafeno Arivony Mamy Centre, Miadamanjaka, Tsaraonenana, Saromilanja, Ambany Avaratra, Soanierana, Ikianja ary Ankenienina natanterana ny asa tanana maro ao anatin'ny distrikan'ny Arivony Mamy. Tanimbary hatramin'ny 500 hektara izay mamelona fianakaviana analiny no tondrahany io lakandrano io. Mbola nahazo fanampiana amin'ny fanatanterana asa tanana maro ihany koa ny lakandrano mirefy 2 arivo metatra ao anatin'ny fokontany Mangatany, Manankasina, Andranomena ary Antanibe izay manondraka tanimbary 100 hektara. Io fampidiran-drano amin'ny tanimbary io izay miteraka olana ho an'ireo fokontany ireo. Voalohany tao anatin'ny taona maro no nisitraka ny asa tanana maro ny distrikan'ny Arivony Mamy. Tao anatin'ny fotoana fimonjana nangatana ny isiny asa tanana maro tao an-toerana. Herinandro lasa zay no tafahoana tamin'ny ramatoa ministra ny tenako miaraka tamin'ny reto mpiara-miasa amin'ny reto ramatoa tale jeneraly
Zay nanapaka lalana mpiasitra ny fiahinana ratao sosialy tena amin'ny assemblée teny a, izany no nitarika an'izany. Ka tao anatin'izany a, herinandro izay a, nangatana tamin'izareo hoe mba meo tana maro a ao arivo mamo ao. Misy kanala be ampokon'olona ao a, izay fa tokony arenina taona maro lasa izay. Ary misy vahoaka maro ao a, mba homena tolontanana ka mba mangataka aminareo izay. Aza mijanona aty Antananarivo aty fotsiny a, fa mba tongava ianareo midinao aminay ao fa mba mangetaheta anareo ny vahoaka ao arivo mamo ao. Nanaiky ny zareo ary tena tia ambarako aminareo fa misy teny frantsay hoe sitôt dit sitôt fait. Dikan'izany hoe nanambarana anazy no ela vetivety herinandro a, efa voarindra daolodaoly a ny fanomanana an'izany asa tana maro homenantsika izany. Ho diovina avokoa ireo lakandrano rehetra anamorana ny fampidirana rano eny an-tanimbary. Ampitombo ny vokabary ny fahazahoana arivo mamy ny asa avotra mirindra. Raha tahiny a vita somantsara io lakandrano ataontsika io a, mazava ho azy a, raha tahin'Andriamanitra koa ho tsara ny rano zany ho tonga somantsara ny rano tsara tonga ny orana dia ho vokatra ny vary. Rehefa vokatra ny vary a dia hitombo a ny fidiram-bola antsika tsirairay any an-tokantrano. Tsy tsika ireo hiasa ireo ihany akory ny tombo ny fidiram-bola antsika fa nareo olon-kafa zany a manana tanimbary dia sady ho voky ny ankohonana hitombo ny fidiram-bola. Ary tsy anareo eto arivony mamo irery ihany koa fa na iza eny andrenivohitra ary a dia ovatsianareo ny vokatra ovokarinareo. Mponina 500 arivo mahery no azo tombontsoa amin'izany ary andray ny tambin-karama 5000 ariary isan'andro. Hitodika amin'ny ministera ny mponina tanteraka balabaky teny zany zao ny fampianarana ny vahoaka amerina an'ilay sotoavina ny fahiny amin'ilay fifanomezan-tanana. Sambany teto arivo mamo ny ministera anankiray na vitan'izany. Aharitra 3 andro ny asa tana maro ao anatin'ny distrika an'arivo mamo. Dia mifananatra eto ihany koa ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'nyity alahy ity ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Dia mamy fotoana anao ndray eo amin'ny ranobitso. Velomatompoko.